Salama. Rariny sy hitsiny eto amin'ity chaîne ity nge tena resaka manala azy dia mime dia mitsikitsiky, fa za zany tena teneniko aminareo vahoaka malagasy fa tena sorena kely mihitsiny e. Nareo ve tsy mahatsikaritra hoe misy fotoana amin'ny fiainana andavanandro misy zavatra kely tsisy dikany ma ohatrany hoe makirikirina anao zany a. Indrindra moa rehefa mitafijanona ato an-trano a. Zao dia manirikiry kely zao zazakely maningelingelina maman en plein tournage. Neny Misoa a! Ty zafikelinareo faravavy manjakely ty. Tapatra eto. Hitanareo ohatran'izany zao rehefa le matory ianao amin'ny alina dia efa manirikiry ianao le mahita le olona mivezivezy satria haka zavatra ao amin'ny efitranonao. Fa ny tena mandreraka rehefa le handeha iny izy dia tsy azoko hoe maninona ny asonganangangany le varavarana. Amin'io le izy tsy akatony tsara ara-dalàna akoriny. Dia mba akatony le varavarana. Eh Lucie. Ao anaty torimaso ihany koa a. Aleoko ary ny ahy tonga dia mirodorodona be. Hoe misy manao chantier hono ao ivelany ao monjay nefa hitanareo le calme be andro amin'ny 12 alina iny. Hitanareo le feona famantaranandro kely maneno ao anatin'ny alina mangina be iny. Ohatra koa ny efitranonao eo akaikina toilette dia misy an'le feo an'le ity le rano mitete kely. Indraindray ary aho iny hiteny an'le olona le manelingelina anao amin'ny efitranonao mihitsy hoe mandehana tsara fa vao mainka manirikiry kokoa ary maheno anazy le mijaikojaiko kely moramora dia le misy an'le feo an'le gorodona maneno rehefa le manomboka loloha iny. Mino 100% aho fa tsy za irery no sendra tratra le rehefa mijery message ao Facebook ianao dia le akarinao le message dia voatsindrinao tsy nahy le emoji dia indrindra indrindra tsy azoko hoe manina tena fanitsy eo amin'ny tananao mihitsy le emoji anao tezitra be fa ianao mba te hi-rattraper an'iny nefa tsy za hatramizao mbola tsy haiko hoe ohatry ny ahoana ny fomba fanalana an'le réaction tezitra ao anatin'iny message-nao iny dia rehefa mba te hanala amizay ianao dia manomboka mikoropadropaka amizay dia lasa gêne pas. Tsika ray aman-dreny samy mahafantatra an'ity toe-javatra ity avokoa rehefa le tafiakatra soamatsara ambony fandriana ianao a dia atory soamatsara iny ianao a dia tsy maintsy mahatafavoaka ity fehezanteny ity foana ny zanakao. Maman, za te hizotra. Misy fotoana ianao olombelona aloha izay vao renim-pianakaviana dia mahatafavoaka zavatra tsy tokony ho tenenina mihitsy. Tsy tena mangateta izany rehefa sain-dry fotsiny mitondra ny hoe tsy mangateta hoe te dodo izay. Fa ao anatin'izany rehetra rehetra izany ianao voa ihany ny sainao sy enjehan'ny eritreritranao hoe tia ny tenako dia izany ve no ataoko nefa ilay zanako mangateta dia mazava ho azy tsy maintsy tafatsangana ihany ianao. Fa iny mbola tsy pire mihoatra ny tranga rehefa le hoe tena mafana tsara ao anaty lamba iny ianao nahita le position nahafinaritra anao tamin'ny fiainana dia poritra te pipita. Saina mitondra an'io, saina mitondra an'io, saina. WC anareo amin'io mbola lavitra be any ambany any satria ianao tsy tia mampiasa pot amin'ny alina. Ataoko hoe tena lanja miakatra indrindra ny fahakizitinana rehefa ao anatina confinement ianao a. Rehefa tapaka aloha ny aterineto, iny ny zavatra tena tsarako, fa rehefa tapaka koa ny jiro, iny ny zavatra tena hoe mankarary saina indrindra nandritra ity confinement iray manontolo ity. Any zavatra mba nataonay izany amin'izao satria izahay mila miasa ihany koa na dia eo ary tapaka ny jiro a, dia nividy groupe kely izay izahay. Fa zavatra tena mandreraka, misy fotoana ianao izany tapaka ny jiro dia mba miandry fe-potoana kely ianao alohan'ny handefasana anazy satria ny mandefa anazy koa mbola tena protocole be mihitsy. Dia mba ohatran'ny olon-kendry ianao miandry kely sao dia heverina ihany ilay izy. Tsy afefak'adiny ve zay ry ty io jiro io no tapaka fa sao dia tokony alefa amizay ilay groupe a. Ngamba nataoko eo amin'ny iray minitra nandefasana an'ilay groupe teo amizay ianao tapaka ny hevitrao a. Heverina ny jiro. Misy tantine alefako izay hoe taloha za rehefa ilay misy an'ilay mandrangitra sy ilay misintona lakolosy ao Facebook dia iny koa dia manaiky rangotina sy hoe sintomina lakolosy aho dia manao adihevitra miaraka amin'ny olona ao dia mba mamaly izany ianao ny statut aminao amin'io paragraphe lava tsara mihitsiny an voarindra voakalme miara-tsipelina ka tsy hitako izay mampiakatra be anao ramose ato amin'ny groupe an fa efa voambara amin'ny fomba ofisialy hoy iny izao hoe malagasy an fa tsy malgache ka na gasy ianao na vazaha ianao na sinoa ianao na karana ianao na aiza na aiza eto ambonin'ny tany dia mianara teny malagasy dia ataovy hoe malagasy an izahay satria izany malgache izany aminay an ratsy saika misy mitovy hevitra aminà ve ato an na ianao io inona no tokony ambaranao an mikasika izany dia efa izay an no voalaza raha tonga malagasy izay no voalaza. Dia mila manaja an'izay zavatra tenenin'ny lehibe antsika isika. Ianao anie tena foka inspiraka mihitsy taloha nandroatana an'io fanehoan-kevitrao io. Arahanao citation, proverbe mba ahafahan'ny hevitrao manan-danja tsara. Lasa soamantsara amin'izay iny fanehoan-kevitra iny an! Dia miandry ianao. Dia tsy mamaly tavany. Dia ianao ihany ange dia efa mahatsiaro hoe oainina ny tenanao satria hoe olona tsy mahazaka ady hevitra nefa izy ary tsy niady hevitra taminao akory fa indray mandeha izy dia tsy fantatrao intsony hoe lasa aiza. Fa tsy misy zavatra mahasosotra ankoatran'ilay hoe mahita entana mora be ianao amin'ny Facebook a. Cochon de lait 5000. 000 ariary. Kelikely iny ianao tonga saina tampoka, aika tsy ilay vidin'le entana no hitanao fa frais de livraison. Za zany tena manaiky ny tenako a, za no tena olona sady jejo a, tsy de afaka amin'ny ara-tarehy, zany hoe tena mila atao tarehy henjana be mihitsy zay vao mba sahy mivoaka an'io vavahady io a. De zany hoe za mila miomana eo amin'ny adiny 2 eo, antsasak'adiny ohatra amin'ny sasa, de avy eo am'izay mikarakara taoendrika, de avy eo mikarakara ny taovolo sy ny sisa. Efa ianao amin'ilay kely sisa de ho vita iny am'izay adiny 1 mialoha, de miantso am'izay le olona fanaovanao fotoana tany ivelany tany hoe tsy afaka izy. Miarahaba tompoko. De eo ianao le miteny hoe de ataoko inona daholo zany zao ty amanjako rehetrarehetra ty raha tsy voahako ny trano. Zay mampatonga ana bebe sary ao Facebook ao, fa tsy maintsy hoe alaina sary. Manjary matiantoka be ianao mieritreritra hoe manao manja be ianao, nefa tsoaiza koa. Za na nisy na tsisy ny confinement de tato an-trano foana miasa tamin'ny alalan'ny solosainako a. Zavatra tena mandreraka anahy amin'ireny solosaina ireny, izaho tsy de tena hoe havanana amin'io resaka io, fa rehefa le hoe mail anankiray fotsiny, anankiray monja no tsy maintsy amelomanao machine anankiray velona soma tsara le machine, fa mangataka an'ity fatana mise à jour ity. De raha vita ny hoe mise à jour kelina 5 minitra moa, mbola andronao ihany ny andro amin'ny hoe fa alina be, fa mahita ny soratra be ianao hoe il ne vous reste plus que 1h55. Fa tsy ny sofina ihany koa mikirikiry ao anatin'le alina mahafinaritra rehefa le te hatory iny ianao, fa indraindray koa ny maso rehefa le manao mason'akoho iny ianao, de misy an'le hitanareo le témoin kely be dia be mirehatra mandritry ny alina, témoin na téléphone, témoin na télé, mbola misy mitsilopilopy kely iny, kely dia kely izy, mitondra fikirikiry kely ho amin'ny fiainanao. Efa aman-taona maromaro ihany no nampiasako an'ity appareil photo manara-penitra ity, fa hatramin'izao mbola tsy voafehy anay a. De misy fotoana maka sary zay amin'le appareil photo, tsara be ery le izy rehefa hita ao anatin'le hitanareo le miniature kely iny, nefa mba saika mba hoe ataonao photo de profil le sary, de jerenao sy agrandisenao am'izay le izy amin'le écran le solosaina, de flou be. Fa mandreraka be ihany koa ty, tsy haiko hoe ny telefonako reny hoe manao zany sa ny anareo ihany koa, rehefa le anaovako photo de couverture amin'ny alalan'ny telefona ianao Facebook, de ohatrany tsy mety tonga any amin'ny namanao mihitsy le notification. Tsy hoe manao cliché hoe te hahazo j'aime, fa na izany ary mandreraka be le mieritreritra an'le hoe tsara tsara tarehy sy nandalianao londoha, de tsy mety mahazo j'aime mihitsy rehefa ny faute avy any Facebook le izy. Fa ny zavatra mba fahafinaretako zany, rehefa le mba alim-be iny ianao a, de mba te hisotro dite a, de mikarakara dite a, le mikarakara ny dite amin'ny protocole be mihitsy, mandeha hisotro iny am'izay ianao, de tonga saina hoe kay tsisy siramamy ao, fa tena hoe kirikiry ianao am'izay fotoana izay. De fantatro zao teneninareo hoe fa ngahy kindriky misotro dite tena tsindry siramamy indry aloha zany, de tena fahazazana mijanona hatramin'izao, fa ny any dite ray kafe reny a mbola sotroiko miaraka amin'ny siramamy foana hatramin'izao, fa tena gaga amin'le olona mazaka an'le mangidy a. Nareo koa hoe sendra tratran'le mahita vidéo mahaliana be mihitsy ny ao amin'ny Facebook, ohatrany hoe tsy tianareo hojerena comme ça mihitsy, fa tsy maintsy mba maka toerana ianareo, efa mba tafapetraka amin'izay nareo, de vonona hijery an'le vidéo a, de latsaka le téléphone, de maty tanteraka, de tsy tadidinareo intsony hoe aiza moa no nahitana ny vidéo iny, na ny titre, na ny fomba anaovana recherche anazy ao anaty Facebook. Fa iny mbola tsy pire mihoatra an'le hoe misy memes ao, na ohatra hoe misy blague be, réaction hahaha be mihitsy, de be commentaire be mihitsy, de enao no tsy mahazo an'le blague mihitsy, nefa ianao be ampipo be mihitsy, de ohatra menatra be ianao ny anontany hoe fa inona moa le mampime anareo, fa tsy azoko mihitsy le blague. Misy nanontany foana hoe maninona moa za tsy de manao story ana dokam-barotra anay angamba, hoe dokam-barotra ana cochon de lait no tena mba fanaoko a. Fa zavatra tena mandreraka be ana amin'ireny story ireny, rehefa misy zavatra mba tiana hoe alaina zany, de hoe tianao ho fisaina miaraka amin'ny namanao, tianao ampiseho amin'ny namanao am'izay iny story nampime be an'le olona tsy de azoazonao iny, de avy eo tsy hitanao intsony le story fa efa nanjavona, de ezaka nazavan'le zavatra nampime anao tamin'le namanao ianao a, tsy hitanao fomba nazavana anazy amin'le izy. Misy le fotoana ianao tratra ty situation ity a, fantatro mihitsy fa tsy maintsy misy teny hoe fa maninona kiny ianareo ke slipnareo ny ahambonareo, fa maninona kiny mba sasana indray mandeha isaky izay mihetsika ke, de am'izay a misy silipo azo ifandimbiasana. Fa misy fotoana misy olombelona eto ambonin'ity tany ity a miara sasana indray mandeha ny azy ny slipiny, de na miara maina daholo na miara mando daholo. Rehefa sendra le miara lena iny daholo, de misy mba anankiray monja mba afaka récupérena ho anaovana androany, raha tsy manipulation ianao a. De slip anankiray sendra mba maina iny a, de latsaka teo amin'ny douche a, de douche amin'io avy nandroana soamatsara. Fa misy an'le akama anankiray mba manome anjara masoandronao mitantara blague anankiray mba tena mba mahalatsaka, mba miara-latsaka tokoa moa ianareo a. Zavatra mba teneniko foana, rehefa mba tantara blague ka meny ny olona, de tapero hatreo le izy, de aza miteny nininona intsony, fa velao ny olona hanararaotra tsara amin'le fihezana iny. Inona ny ilaina fanazavana an'le blague io, fa matoa le olona mihomehy de azon'le olona zay le blague. Enontika ty blague hitako tato Facebook ty: raha ohatra ianao hono ka te hivoaka nefa tsy manana cache-bouche, kanefa tsy te hamafa lalana, de asio karoty fotsiny ao am-bavanao, de tsy asian'ny polisy mamafa lalana ianao, fa asian'ny polisy miverina mody, satria ny anarana iny amin'izay fotoana izay tsy hoe cache-bouche fa cache carotte, de lasa hoe cache carotte miverina. Azonty ve? Cache carotte miverina, azonty ve? Cache carotte miverina. Nandeha taty ilay tamintsika mbola kely ilay nanao kasikasy kapoaka dia avy eo ilay very dia azo indrindra izany izay ilay mampiomehy be ilay blague. Dia azo ilay voadaka ilay kapoaka kasikarato verina, kasikarato verina. Hitanareo dia raha kirikiri izao ianao dia ohatran'ny hoe ianao mihitsy ny olona kizitim-belona. Ah! Mba afakafaka akia izao sorisoriko izao ny tantaranareo an'izany rehetrarehetra tato am-dohako izany fa dia izay izay ny zavatra mahakizitizitina kely ana fiainana andavanandro amin'izao a! Izany hoe miezaka mba mitsikitsiky foana ihany dia indrindra indrindra koa hoe soa moa fa teo ny lisany ao amin'ny Facebook eo mba mampitsikitsiky a! Nareo kay mba tantarao anao inona ny zavatra tsisy dikany a! Misy zany zavatra tena evident be mihitsy hoe ty kosa rangahy tena mahakizitina fa hitanareo ilay zavatra kely majinika kely ilay mahakizitinareo mba tantarao analao ny fonareo ao anaty commentaire ao a! Efa elaela zay tsy nitantasika be teto amin'ny Facebook a! Dia manantena anareo mbola ho eo foana amin'ny manaraka a! Rehefa mandra-peona mandra-pitafa ho antsika rehetra rehetra indray a! Misotroa jus de papaye a! Ataovy glace tsara! Bye bye!